Ry havana malala ao amin'ny Tompo, tonga amin'ity andro alarobia 26 oktobra 2022 ity isika. Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Dera sy misaotra Anao manakaiky izay Tompo ô. Raha mbola velona aina koa izay aho dia hankalaza Anao aho. Raha mbola miaina koa izay aho dia hisaotra Anao lalandava. Koa fenoy ny Teninao ny fo am-panahinay. Namakivaky ity tonandro ity izay aho, mba lalanay indray aho, fa Ianao dia te hanavao anay aho sy hampahery anay aho ho amin'ny fihavaozana. Dia noteneninao Jeso fa vonon-kena izay mpanomponao aho. Misaotra Jeso teny tonga nofo ô. Amen. Petera voalohany a toko fahefatra, raisina eo amin'ny andininy fahafito a ka hatramin'ny faha-11. Petera voalohany toko fahefatra, raisina amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny faha-11 a, amin'ny anaran'i Jesoa. Fa tongotra amin'ny faran'ny zavatra rehetra, koa endeha ka monona tena ho amin'ny fivavahana, ary mihoatra noho ny zavatra rehetra, mifankatiava tsara. Fa ny fitiavana manarona fahotana maro, mifampampitranoa, fa aza ny mimonomonona. Samia mifanompo araka ny fanomezam-pahasoavana izay noraisinareo, dia tahaka ny tanana tsara ny fahasoavana maro samihafa izay an'Andriamanitra. Raha misy olona miteny, Doka izy hiteny toy ny milaza tenin'Andriamanitra. Raha misy olona manompo, doka izy hanao izany araka ny hery izay nomen'Andriamanitra azy, mba hankalazana an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ho Azy anie ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Ny havana malala, eto amin'ity lahatsoratra masina ity, dia ambaran'ny apostoly Petera fa efa tongotra ny faran'ny zavatra rehetra. Raha adika amin'ny teny izany dia efa akaiky dia akaiky ny fahataperan'ny zavatra rehetra. Inona no tokony hatao manoloana an'izany? Mila manavao ny fanoloran-tenantsika amin'Andriamanitra. Eto dia misy toromarika maro Mahakasika an'izany aho fa anankiray no asongadintsika dia le amin'ny andininy faha valo tapany faharoa manao hoe mifankatiava tsara, mifankatiava tsara. Mihoatra noho ny zavatra rehetra mifankatiava tsara. Ny fitiavana ry havana dia tsy mahay manisy ratsy. Ny fitiavana dia tia manisy soa, ny fitiavana dia voalaza eto hoe manarina fahotana maro. Hita miharihary tao amin'Andriamanitra Ray io fa na dia inona aza ny fahadalan'ny olona, noreseny tamin'ny alalan'ny fitiavana izany, araka ny tenin'i Paoly Apostoly hoe, Teo amin'izay nibeazan'ny ota, Teo Andriamanitra no nampiseho fahasoavana be lavitra. Io le fahotana, io le fitiavana manarina fahotana maro. Zava-doza ange nataon'ny olona tamin'ny zanak'Andriamanitra e. Nibony tao amin'ny hazo fijaliana, nefa navadik'Andriamanitra indray io ho famonjena sy fanafahana ary ho avotra ny fahotako sy ny fahotanao ho an'ity izao tontolo ity. Eo anatrehan'izany, aoka isika hifankatia. Tahaka ny itiavan'ny Ray antsika. Izany no ahafantarana ny olona eto fa mpianatro ianareo raha mifankatia, hoy Jesoa Kristy. Mihoatra noho ny zavatra rehetra dia mifankatiava tsara. Amen. Dera sy misaotra Anao izay Ray o noho ny amin'izany teny mamy izay natolotrao anay izany. Mampianara anay hanahaka an'ilay Zanakao izay feno fitiavana ny fony na dia ratsy toy inona aza ny olona dia tsy navela ho very amin'ny faharatsiana. Fa vita ny nanolotra ny tenany aho ho avotra amin'ny fahotan'ity izao tontolo izao ity sy ho anay rehetra. Dia mampianara koa anay Tompo ô. Andeha araka izany nandehanan'ny Zanakao izany aho. Aoka ny Fanahinao Masina no hampidina be dia be eo am-ponay aho, ilay fitiavana izay nitiavanao anay rehetra sy hahafahanay koa mifankatia tahaka ny nitiavanao anay tsirairay avy. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe. Rainay izay nandalo. Masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Nomenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay niloka taminay. Aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, noho ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano. Ary ny fiadanan' Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo Aho. Sady izy ihany alefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.